Tompokolahy sy tompokovavy, ny tanimbary any Alaotra hono no volombolamena manambara fa efa akaiky ny fararano. Ny alanjirofo kosa no maitso mavana dia efa akaiky ny fotoam-piotazana. Fa ny ravim-boanio e no midoladola dia atosiky ny rivo-dranomasina. Fa izahay fikambanan'ny mpikabary malagasy eto amin'ny faritany Fimpimahamaha Toamasina kosa no mijoro dia manolotra ny akory lahaly sy ny mbola tsara ho antsika jiaby tsirairay avy. Faritany Fimpimahamaha Toamasina, faritany iray ato anatin'ny fikambanan'ny mpikabary malagasy maneran-tany izay mankalaza ny faha-15 taonany ankehitriny ary ahitana sampana 12. Distrika maromaro ao anatin'ny faritra ara-panjakana telo no ivondronan'izany faritany izany dia ao ny faritra Alaotra Mangoro, ny faritra Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Ny faritra Analanjirofo dia ny distrikan'i Fenoarivo Atsinanana no misy ny sampana Fimpima, sampana ao amin'ny tranoben'ny kolontsaina no misy ny foibe. Alika mahiaza sy akanga mainty safelika ry lahy tsy avela ny vodiahatra tsy hihaona. Dia fifaliana ho ahy amin'izao faha-15 taonan'ny Amaha izao ny manolotra ho anareo ireo distrika aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro izay misy ny Dipima. Ao izany ny distrikan'i Breville, distrikan'Amparafaravola, distrikan'Ambatondrazaka ary ny distrikan'Ambohimanamanga. Koa dia manasa anareo tompoko izay liana amin'ny kabary te handalina ny fomba malagasy hanatona ireo distrika izay manakaiky anareo. Misaotra indrindra tompoko. Mizara telo ny faritany Fipima Maha eto Toamasina ka anisan'izany ny ny faritra Atsinanana, any amin'ny faritr'i Mahanoro izany misy sampana anankiray, misy sampana anankiray hafa koa ao Vatomandry, ao amin'ny faritr'i Brickaville koa dia misy ny sampana anankiray. Eto amin'ny distrikan'i Toamasina voalohany dia misy ny sampana anankitelo, sampana Ambarakaly, ny sampana Soahambo, nisy ny sampana Koragna. Manasa antsika vahoaka malagasy tsy vaky volo mba hiditra ao anatin'ny fikambanana Amaha Toamasina sy hianatra ny teny malagasy satria anisan'ny soatoavina amin'ny maha malagasy antsika ny fianarana an'izany. Velona sy miaina ny faritany Fimpimahamaha Toamasina satria manana ny teny malagasy, ny teny malagasy izay voizina amin'ny alalan'ny kabary. Koa dia manasa anao ary izahay, raha toa ka mponina ao anatin'ireo distrika notanisaina teo ireo dia manasa anao izahay hiara-dalana aminay satria izay rahateo no teny fanevan'ny faritany Fimpimahamaha Toamasina dia ny hoe Iray dia iray lalana. Andao hiray dia e! Andao hiray lalana hamohitra ny kabary, hanome lanja sy hanome hasina ny teny malagasy.